Afaka hivavaka isika rehetra. Misaotra anao indray zay ry Jesosy Tompo noho ny fitiavanao tsy hitalany ka ahafahanay indray mahazo ity fotoana ity zay andrenesanay ny teninao. Dia mamindrafo aminay noho ny fahotana zay vitanay ary ny fanainao masina ny anazava ny tena sitrakao amin'ny teny zay omenao anay ihany io. Amin'ny anaranao mavonjy no anaovanay zam-bavaka izany. Amen. Ny ten'Andriamanitra hozaraina antsika indray amin'izao alahady fa 4 manaraka ny fa 5 azafady manaraka ny Pasika izao dia araka izay voasoratra amin'ny filazantsara ny Jaona. Jaona toko fa 4:10 andiny fa 7:20 hatramin'ny andiny fa 8:20. Jaona toko fa 4:20 andiny fa 7:20 hatramin'ny andiny fa 8:20. Toy izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany andro izany dia tsy antany intsony, tsy antany na inona na inona ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa na inona na inona angatanareo amin'ny iray dia omeny anareo amin'ny anarako izany. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona tamin'ny anarako ianareo. Mangata dia azo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Fanoharana no ilazako izany zavatra izany taminareo, fa ho avy ny andro izay tsy ilazako fanoharana aminareo intsony fa ambarako tsotra aminareo ny amin'ny iray. Amin'izany andro izany dia angataka amin'ny anarako ianareo ary tsy milaza aminareo fa izao no angataka amin'ny iray ho anareo. Fa ny iray dia tia anareo satria ianareo efa tia ahy ary efa nino fa nivoaka avy tamin'ny iray aho. Eny, nivoaka avy tamin'ny iray aho ka tonga amin'izao tontolo izao ary hiala amin'izao tontolo izao indray aho ka ankany amin'ny iray. Amen. Ny anaran'i Jesosy no tsindritsika eto. Ery amin'ny 4:20 manko isika dia mahita hoe mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona tamin'ny anarako ianareo. Zany nataon'i Jesosy amin'ny mpianany eto. Zay somary magaga ihany hoe ahoana koa moa tsy nangataka izy hatreto. Ny antony dia satria araka ny filaza maro dia hoe diso fangataka. Tsy manina ataontsika hoe tsy mahay mivavaka. Debe moa no miteny hoe amin'ilay tsy mahay mivavaka dia hoe vavaka tite na vavaka ela loatra sy ny sisa fa tsy hiditra amin'izany isika. Fa ny zavatra resantsika dia araka izay voasoratra amin'ny 5:20. Dia izao, rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra iray io dia ny anaran'izy nampiasaina. Ataovy mafy tsara hoe ny anarany Jesosy, zay mihitsiny. Ny anaran'i Jesosy irery ihany no ampiasaintsika rehefa mivavaka amin'Andriamanitra iray. Rehefa misy zavatra ataontsika ohatra ao trano ka tsy mety mihaino ny zandritsika, tentsika hoe ndana mba ary io le fako ao. Dia nandray ohatra ny tsy mety mihaino ny zandritsika. Dia ao anatintsika zany ny tenen'ny dada na hoe ozy izy dada. Dia tonga dia mandeha le zandritsika. Vao teneny hoe ozy dada, zany hoe ny anaran'ny dada no ampiasaintsika mba hiainoany le zandritsika atsika. Fomba fanao koa zany eo amin'ny sehatra amin'ny fanjakana amin'izao. Misy ministra, misy député miteny hoe zao atao dia ny sasany misy belobe tsy mety manaiky. Dia hono zareo zany ny tenen'ny filoham-pirenena na hoe zany ny tenen'ny mpanjaka. Dia tonga dia manaiky daholo zareo. Ny anaran'le mpitondra no ampiasaina. Am-piangonana koa ary misy an'izany indray teneny olo hoe zao ny atao dia somary misalasala ny olona fa vao teneny hoe ozy izy pastora dia tonga dia manaiky. Dia tahaka an'izany koa ny eto. Rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra isika dia tsy hoe akory matahotra ny anaran'i Jesosy Andriamanitra iray. Fa zao, Jesosy dia feno fahatsarana, feno fahamarinana. Tsika olombelona raha mandeha amin'ny anarantsika mangataka zavatra amin'Andriamanitra dia feno loto, feno fahotana. Fa raha vao mangataka amin'ny anaran'i Jesosy isika dia tsy hita amin'Andriamanitra iray intsony izay fahotana izay fa Jesosy no hitany. Jesosy feno fahatsarana sy feno fahamarinana dia miaino avy hatrany ny ray. Jesosy raha teo araka amin'ny voasoratra dia izy dia mangataka ho antsika. Hainy tsara mampiasa an'ireo teny rehetrarehetra mba ahafahantsika mahazo izay zavatra ilayntsika. Zay mahatonga antsika resaka lady malala rehefa mivavaka dia zao, tsy maintsy mampiasa ny anaran'i Jesosy. Misy amintsika ireo zao mbola tsy zatra rehefa mivavaka. Dia manomboka zao dia aza adino. Rehefa mivavaka dia atao amin'ny anaran'ny Jesosy. Zay indrindra. Amin'ny anaran'i Jesosy foana rehefa mivavaka satria Jesosy dia mifona ho antsika sy mangataka ho antsika eo ankavanan'Andriamanitra iray.
Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo mba fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana avy amin'ny fanamasana ho amina rehetra ny hatramin'izao ko mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Saorana indray ianao ry Tompo no izany teny nomenao anay izany. Misaotra anao koa izahay satria nanaiko fahatisolanay ianao ary ankehitriny any amin'ray ianao dia mangataka izay tsara indrindra ho anay. Dia taio-mandrakariva izahay amin'ity fiainanay ity, mba ianao mandrakariva no ianteheranay. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay zavavaka izany. Amen. Zay dia efa ilay mahafolo taona mari-pahatsiarovana. T-shirt, polo, sweat capuche amin'ny endriny sy loko maro samihafa. Alefaso ny komandinao ao Antananarivo, ao Fianarantsoa, ao Ambatondrazaka ary ao Mahajanga. Soyons unis dans la prière. Nous te remercions toujours, Seigneur, pour ce merveilleux moment que tu nous as donné afin que nous écoutions ta parole. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis et que le Saint-Esprit nous illumine dans la voie que nous allons suivre afin que nous connaissions ta volonté. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. Chers membres de l'école du dimanche, que la grâce et l'amour de Dieu, de la grâce du Seigneur Jésus-Christ et l'amour de Dieu notre Père soient avec vous. Amen. La parole de Dieu qui nous sera donnée en ce 5e dimanche après Pâques est écrite dans l'évangile de Jean. Jean chapitre 16, verset 23 au verset 28. Jean chapitre 16, verset 23 au verset 28, voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. Quand viendra ce jour, vous ne m'interrogerez plus sur rien. Je vous le déclare, c'est la vérité. Le Père vous donnera tout ce que vous lui demanderez en mon nom. Jusqu'à maintenant, vous n'avez rien demandé en mon nom. Demandez et vous recevrez, et ainsi votre voie sera complète. Je vous ai dit tout cela au moyen de paraboles. Le moment viendra où je n'utiliserai plus de paraboles pour vous parler, mais je vous annoncerai clairement ce qui se rapporte au Père. Quand viendra ce jour, vous adresserez vos demandes au Père en mon nom, et je ne vous dis pas que je le prierai pour vous, car le Père lui-même vous aime. Il vous aime parce que vous m'aimez et que vous croyez que je suis venu de Dieu. Je suis venu du Père et je suis arrivé dans le monde. Maintenant, je quitte le monde et je m'en vais auprès du Père. Amen. Jésus il dit ici que ses disciples ont demandé. Or, ce qu'ils ont demandé, ils ne l'ont pas reçu jusqu'à maintenant.
Pourquoi? Alors vous allez dire, ils ne savent pas prier, ils sont égoïstes et tout ça. Alors nous allons utiliser le verset 24. Le verset 26, excusez-moi. Quand viendra ce jour, vous vous adresserez vos demandes au Père en mon nom, et je ne vous dis pas que je le prierai pour vous. Le nom de Jésus. On utilise le nom de Jésus pour prier. Vous savez très bien que les bergers utilisent le nom de Jésus pour chasser les démons. Et on utilise également des noms de personnes dans la vie courante pour appuyer nos demandes ou des ordres. Par exemple, si on dit à nos petits frères ou nos petites sœurs de faire quelque chose, quelquefois ils n'acceptent pas de le faire. Mais si on dit que c'est papa qui l'a dit, alors ils exécutent tout de suite. De même, dans la vie, dans les affaires d'État, quelquefois les députés ou les ministres font des actions et disent aux autres de le faire. Or, certains ne les écoutent pas. Alors qu'est-ce qu'ils disent? C'est un ordre du président ou c'est un ordre du roi, par exemple. Et dès que les gens entendent ça, ils exécutent immédiatement en utilisant le nom du président ou le nom du roi. Et même à l'église, quelquefois, on utilise ce genre de communication. Lorsqu'on dit faire ceci ou faire cela, quelquefois les gens sont dans le doute s'il le faut faire vraiment ou non. Alors dès qu'on le dit, c'est le pasteur qui lui a dit, ou c'est le président qui lui a dit, on accepte immédiatement. Alors de même, lorsque nous prions, le Père n'a pas peur du nom de Jésus, c'est pas exactement ça. Mais le nom de Jésus, Jésus lui-même, est plein de bonté et plein de vérité. Jésus est juste et bon. Donc dès que nous prions au nom de Jésus-Christ, le Père nous écoute. Si nous nous approchons du Père en tant que nous-mêmes, nous pleins de péchés, nous pleins de saleté, tout sale, le Père ne nous écoutera pas. Mais si nous prions au nom de Jésus-Christ, le Père va voir Jésus à travers nous, Jésus plein de bonté et plein de splendeur, alors il va nous écouter. Jésus lui-même le dit ici, c'est lui qui prie pour nous auprès du Père. Voilà pourquoi il est parti et il nous a envoyé le Saint-Esprit. Tout ce que nous avons donc à faire, c'est de prier au nom de Jésus-Christ, tout simplement. Vous n'êtes peut-être pas encore habitué, mais à partir d'aujourd'hui, il faut toujours finir les prières au nom de qui? Au nom de Jésus-Christ, exactement. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion avec le Saint-Esprit soient avec nous. Amen. Prions. Nous te remercions, Seigneur, pour cette parole que tu nous as donnée, et nous te demandons pardon pour les péchés que nous avons commis. Apprends-nous à partir d'aujourd'hui à écouter le Saint-Esprit et à accomplir ta volonté. Au nom de Jésus-Christ, nous faisons cette prière. Amen.
tratolotra fa mbola sasa ka de izay any noventesina io anao de mirary sosy mivavaka trano io anao isahy engandeka ombanao ny tompo jesosy arana io ka tsy voasanda vola fa mety amamy ankafizo re ny ranay renenio fono ny fono ny finoanano ny finoanano Jerinoja Jerinoja sani Jesu ny fono ny fono ny finoanano ny finoanano Jerinoja Jerinoja sani Jesu Sinanjara yawe Sirisini zaka Ngechakuna ningi Tavita kwa ngabi Lumanari di Rosella, sulla pake Happy Diru, Abule, Ketasu, Asapelane Manasanari, Sunanatis, Tukute, Sinisisa Hande anjengana wo Jesusi tandilinga suwa nombamba wawe Sada hai bulatu
Radomo ty haiko sao tsy iagny mahito ty fiaiko fa sambo iagny ingo Jesosy io qua ie aveu anao andai raha soa ho fandomba noi vognanao. Chimila,
Mirusuyani na mafyazizani miaritanuni asani fomanulonaniate na magina yana wanena tunetina simiswadiluni na ira ya kuri yasanafate marereza Namu masiname fanya tuniana Manusu fazame mutizane Nete susiane ni Dugumana ufo Nangara tani ni farani Karabulumenya Nangaru fudo Nangel manava ni asani Miarahaba antsika rehetra mpikambana ato amin'ny vondrona Facebook ny zanaky ny fiangonana Luterana Malagasy na ny ZFLM. Ny fafito amby roapolo ny volana May taona 2012 sy ny fito amby roapolo ny volana May taona 2012. Feno folo taona ny orena ny vondrona Facebook ny zanaky ny fiangonana Luterana Malagasy. Tsy avelantsika handalo fotsiny zany fotoana izany fa ankalazaintsika amin'ny fomba manokana. Hisy karazana hetsika maro izay hatao eto amin'ny ZFLM toy ny fampianarana, toriteny sy ny maro samihafa. Ny faneva izay iorenany izao fankalazana izao dia ny anankiray tamin'izay nomenareo mpikambana ihany dia ny Hebreo 10:4. Hebreo 10:4 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Aroka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Aroka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Fotoana izay tokony hibanjinantsika tsirairay tokoa na ny fiangonana koa aza, izany faneva izany tokoa izao fotoana sarotra lalovany ankohonana sy ny fiangonana ary ny firenena izao. Fotoana izay tsy maintsy hanehoantsika ilay fitiavan'i Kristy ka hiseho vatana amin'ny alalan'ny asa tsara izay ataontsika eo anivon'ny ankohonantsika, ny fiangonana ary ny firenena. Ireto azy misy daty fitadidy izay tsy tokony ho adinontsika. Ny 7 ny volana May ka hatramin'ny 7 ny volana May taona 2012 no amaranana izany fankalazana izany.
ny vondrona ZFLM ihany koa moa zany dia nihitatra amina zavatra marobe tahaka ny YouTube ary ny any amin'ny page ihany koa ary indrindrandrindra ihany koa ny famoronana application zay azontsika ampiasaina amin'ny finday dia mirary antsika rehetra hanaraka sy anjoy ny vondrona ZFLM azahoantsika ireo karazana fampianarana sy ahitantsika ihany koa ireo fanentahana maro samihafa ary ireo tetikasa foezaka sy lavitrezaka izay ka sainy vondrona hatao dia mirary ny fiadanany tompo sy ny fanantenana velo amin'ny Kristy ho antsika rehetra. Ary aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Apa